Fanaovana tsinontsinona no nataonao ahy. Hany ka tsy dia aretina intsony ny mianjady fa ny fo maratra sy ny saina marary. Izao, ho any ampitan-dranomasina aho dia hainao mihitsy ny manao hoe chérie, nasiako siramamy ry malala, elah letsy. Raha naninona re Ravao raha hatramin'ny voalohany dia izay foana ny fomba nitondrantsika tato e! E! Ny fiainana miovaova Rabeza, marina hitanao Tsiranana taloha, niova Ratsiraka, niova ndray Zafy Albert, niova Ravalomanana de zao ndray Andry Rajoel, de tahaka izay koa ny fiainantsika ato an-tokantrano, milamina de ohatran'ny korontana de milamina de ohatran'izay. Eny e! Marina tokoa izay teninao izay satria raha teto Madagasikara ihany Rabeza mety nikorontana fa de ho any ampitan-dranomasina izy izao de milamina ndray satria tambitamby ahy ianao mba nekeko ny iarahanao amiko. Zay ndray neny lahy letsy. Za manao an'zany letsy Rabeza.